Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falimiraba antsika afaka malalatra hatry ity sabotsy fa 10 ny volana janoary ity. Ny volahatra mofina antsika anio dia ny levitikosy toko 420, levitikosy toko 420 ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Levitikosy toko 420 ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahasivy. Fakitsika amina ran'i Jesosy. Ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe: izao no lalàna ny amin'ny boka amin'ny andro fanadiovana azy. Hoentina any am-pisorona izy dia hivoaka eny ivelan'ny toby ny mpisorona ka izahazy, ary raha hitany fa sitrana amin'ny apokany ny boka dia vorona roa velona sady madio sy hazo sedera sy jaky ary sopa no asain'ny mpisorona alaina ho an'ilay hodiovina. Ary hasainy ovonony ny vorona anankiray eo ambonin'ny vilany tany izay misy ranona alaina tamin'ny rano mandeha. Ary alaina ny vorona velona sy ny sedera ary ny jaky, ny sopa dia atsobiny ireo mba amin'ny vorona velona ao amin'ny ranony vorona izay novonoina teo ambonin'ny ranona alaina tamin'ny rano mandeha. Dia ho fafazany impito ilay hodiovina ho afaka amin'ny apokany ka ataony hoe madio, ary alefany ny vorona velona. Ary ilay hodiovina dia anasany fitafiany sy anaratra ny volondohany rehetra ary andro amin'ny rano ka adio izy. Ary rehefa afaka izany dia ankeo atoby izy kanefa hitoetra ivelan'ny lainy afotoana. Ary amin'ny andro fahafito dia anaratra ny volony rehetra izy, na ny volondohany, na ny somony, na ny manjamasony, ny volony rehetra ho aratany avokoa, ary anasany fitafiany izy sady handro amin'ny rano dia adio. Ray Masino manamasinana ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Fisoronana ny momba ny asan'ny mpisorona sy ny adidy miandry ny mpisorona, ny fanazavana ireo karazana sorona maro samihafa ny votoatin'ny bokin'ny Levitikosy. Fisoronana raha teo moa ny tika teny Levitikosy. Ary saika miivo ny boky Levitikosy zany dia manome toerana mihitsy ny fisoronana ho ivon'ny fivavahana sy ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Dia eto araha dia ny fomba fanadiovana ny boka no asehon'ity perikopa izay voalaza ato anatin'ny mofinaina ity. Misy zany boka misy sitrana noho ny antony maro samihafa, misy tsy sitrana mihitsy. Dia misy zany boka atao hoe mahatsiaro izy hoe sitrana. Dia rehefa mahatsiaro hoe sitrana izy dia raha mbola boky izany dia miataka amin'ny fiarahamonina, mandeha eny an-dalana izy dia efa miroahan'ny olona manava tena mihitsy, miantso hoe boky maloto dia miataka amin'ny olona, dia raha maromaro izy dia mitambatra, mandeha irery izy dia mandeha irery, dia manome izay foiny ny olona satria tsy afaka miasa izy, tsy mahavelo tena izy fa miankina amin'ny fiarahamonina. Fa misy fotoana sitrana izy. Ary rehefa sitrana izy noho ny fitsabonana, noho ny vavaka takitantsika eo amin'ny testamenta vaovao, dia miverina ny am-pisorona izy. Dia io ataontsika hoe fanadiovana azy io, lafy ny ara-panahy ny teresahantsika ity eto. Zany hoe efa sitrana izy dia ilay famerenana azy, ilay fanehoana amin'ny fomba hita maso fa sitrana izy, fanadiovana azy ity aseho an'ity Levitikosy toko 420 ity. Dia ilay fanadiovana azy ara izay mazava ho azy fa misy hevim-panahy. Tahaka ny zavatra eto amin'ny Levitikosy misy zavatra hita maso saingy mirakitra hevim-panahy ilay izy. Misy miresaka zavatra hoe tena hygiène mihitsy, tena hoe mila madio satria tany anivon'ny fiarahamonina izy dia matetika miboka maloto, tsy mahavatena satria miataka amin'ny fiarahamonina dia tsy ampy rano, tsy ampy fitaovam-pitiovana, de mipetraka ho azy ny tsy fahavarantena. Dia misy lafiny hygiène io. Saingy hygiène misy heviny koa ara-panahy.
dia izay no asehony le fitikoso toko 520 ty dia toy zao araha lay fanadiovana raha amin'ny akapobeny a de raha amin'ny heviny raha-baky teny de mizara telo lay izy mizara telo lay fanadiovana ny boka zany tapany voalohany amin'ny andro voalohany zany de ny andiny 520 toko 520 andiny farokatra amin'ny favalo io hitatsika hoe de maka vorona anakiroa madio ny atao hoe madio zany dia vorona zay voalaza le fitikoso fa vorona madio ohatra hoe ny autrisy ohatra de tsy vorona madio fa vorona maloto zany hoe lay madio tena resahanao de vorona pura tsy vorona manidina zany a fa tsy mandady akory dia vorona madio izy ao anatin'ireo sokajiny vorona madio de maka vorona madio izy anakiroa de makandray rano de manaova zany anao rano anaty vilany tany iny rano iny dia alaivo amina rano mandeha tsy rano miotrika zany na rano miandrona izay toeran'ny loto zay rezahantsika hoe hygiène rano mandeha zany mba tonga hoe tsy rano miandrona ka misy microbe tahaka zany dia midika le hoe rano mandeha de rano madio de alaina zany le rano de atao anatin'lay vilany tany vilany lehibe zany io vilany lehibe na sinibe na tahaka zany dia alaina indray zany izy io dia rehefa avy eo dia alaina le ranon'lay vorona dia le vorona madio zany dia araraka ao anatin'lay lay vilany iny zany de maka lamba jaky mena zany io jaky mena zany dika lamba mena dia maka isopa de maka sedera zay le andininy farovokatra amin'ny favalo dia iny ny fitaovana hoentina manadio lay boka amin'ny andro fahafito kosa dia amin'ny andininy fahasivy rehefa vita lay hoe atsoboka ao zany a dia avelanidina le vorona de fafazana n'iny rano iny lay impito lay boka zay ny fanatapany voalohany dia amin'ny tapany faharoa ny fanadiovana de ny andro fahavalo izatsika midiny ny fahasivy dia anaratra ny volony rehetra izy sy ny volondohany ny volombavany manjamasony hodiovony zany mifitafiny rehetra ary andro izy de adio dia lay alay adio dia tsy madio amin'ny lafiny spirituel io fa madio amin'ny lafiny hygiène dia amin'ny andro fahavalo kosa dia izay indray amin'ny andro fahavalo manomboka ny andin'ny fahafolo ka hatramin'ny folo amby telopolo io indray le fanadiovana amin'ny lafiny ara-panahy spirituel io dia ho ao amin'ny tranon'lay fionana mihitsy no iseho io fanadiovana io zany tsika hoe mifampiditra le lafiny hygiène le lafiny hoe fanadiovana n'lay olona nefa koa mifampiditra amin'ny lafiny ara-panahy izay ataontsika hoe tsy malalindralona lay hevitry lay izy zay ngy tsotra ihany raha ohatra ka malagasy itsika de matakatra tsy de lavitra amitsika ny matakatra azy amitsika de ny rano de fanadiovana mazava ho azy fantatry ny malagasy rehetra fa ny rano de fanadiovana roa ny fanadiovana teo amin'ny tony malagasy de ny rano sy ny afo ny baiboly koa de mahafantatra n'zany dorana ny fako ny dorana zay no ny fako no dorana ny loto ny dorana dia ny afo de fitaovana fitaovam-pandiovana amin'ny malagasy dorana ny afo ny rano koa de fitaovam-panadiovana dia fantatritsika zany ny dika teny hoe rano de fanadiovana dia misy hazo sedera ao alaina misy hazo sedera lay hazo sedera zany eres ny teny hebreo dia hazo lavabe anakiray izy io cedrus ny teny latina dia hazo lavabe maratra any amin'ny 30 metatra ny afony misy an'zany hoe sedera ny libanona zay tena hazo lehibe fanaovana fanaka tsara dia alaina zany maka amin'iny hazo iny zany ndrandray izy io adika ity mpivoafiny ny exégète ny Leviticus dia mampiasa ny teny hoe metopinus koa ny andikanany lay sedera eto zany hoe lay pain zany io tenentsika hazo lava fa zay tena tenena dia lay haleben'lay hazo zany hoe dikany hoe le sedera zany de milaza fivelarana vaovao ao arin'ny zao fanadiovana zao an'lay boka tahaka ny hazo sedera zany io rehefa vita le fanadiovana firarintsoa zany
tsodrano zany io sedera zay nidikany hoe sedera na manitra lay boka zay misy fofona ratsy dia rehefa madio izy de tonga vaovao tonga zay le sedera milaza zavatra vaovao misy fofona manitra mivelatra avo zay lay hoe nidikan'lay hazo fa ny faharoa de misy lambajaky zay manambara fiandrianana satria toy ny andevo izy rehefa ny boka de ailika toy ny andevo sanatria lasa toy ny tsy olona tsony fa toy ny objet toy ny zavatra ailika tsisy lana azy roana azy sanatria tena mandehany ny ambin-javatra nomena azy dia lay jaky zany lay lambajaky de milaza famerenana azy indray ao am'lay asina maha olona azy zay nidikan'lay hoe lambajaky mena io zany dia ny fahatelo zay isopa de teny salamy firaiky dimapolo diovy isopa dia zava-maniry fanaovana kifafa asa re fanaovana kifafa mety ho mahazatra ny olona fe anja vidy ve ty amitsika ohatra dia misy ohatrohatran'ireny izy hazo madinika kely de ataon'ny olona kifafa famafana trano fanadiovana zany ny teny hisopa hazo fanadiovana de milaza zany fa hodiovina ho fafana ho alana ny loto rehetra dia jereo tsara zany fa vilany lehibe misy rano anadiovana tsy rano ferano nefa le izy eo misy heviny ara-panahy am'zay tsy rano ferano fa rano nisy rana vorona izay sorona dia mbola tsy le tena sorona aty amin'ny fanadiovana fahatelo io aty manomboka amin'ny toko fafolo andininy fafolo fa nalaina zany le rano mandeha fanadiovana de nasiana rà zay efa sorona sady no tsika teo rano lay vorona dia natsoboka tao am'izay ary ireo fitaovana fanadiovana n'lay boka zany hoe lay hasedera lay lambajaky ary ilay isopa natsoboka tao dia nafafy teny amin'ny impito nafafy tamin'io impito izy zany hoe tsy fanadiovana amy lafiny hygiène le izy aingy midika koa nefa ny hoe tena fanadiovana ara-panahy io tena famerenana aloha ilay dignité ilay mahaolona ilay boka mahaolona famerenana lay asy mahaolona amin'izy tenany io izy tenany zay very lay izy lay maha izy azy ary mety ny anarany ara tsy tononony olona tsony anarana fa ino le boky zany hoe very ilay mahaolona azy mihitsy dia averina ao aminy zay lay mahaolona zay lay anarany ohatra lay identité nlay maha izy azy zay nidikan'in'lay rano lay sopa lay sedera sy lay vorona rano lay vorona iny dia zay modikan'le hoe alefa le vorona faharoa manidina de milaza zavatra vaovao milaza olona vaovao izy olona vaovao an'ny tenany tsy lay boka tsony fa olona vaovao izy dia zay nidikana voalohany fa nidikana faharoa de zao manomboka amin'ny andininy fahavalo de zao hodioviny izy de anasany fitafiny io am'izay izy fa anasany fitafiny am'izay zany izy lasa responsable izy lasa tompona andraikitra izy rehefa avy ny dioviny dioviny mpisorona izy tapany voalohany zany ataon'ny mpisorona miverina lay maha izy azy de faharoa io am'izay izy fa anadio ny tenany am'izay izy averin'ny mpisorona lay maha izy azy dia zao zany izy lasa tompona andraikitra amy tenany izy tompona andraikitra amy tenany izy ka anasany akanjony anala ny loto eny aminy ny volondohany ny volombavany zay rehetra eny aminy dia hanadio ny tenany am'izay izy tsy ny mpisorona nanao an'izay ny mpisorona de namafy rano tamin'ny rano lay biby taminy mamerina lay dignité mamerina lay maha izy azy fa rehefa voe kosa izy de ny andraikiny am'izay amin'ny fikarakarana ny tenany tsy ny mpisorona no anaratra amin'ny volondohany tsy zay fa hikarakara ny tenany am'izay izy de rehefa aveo izy tsy mbola tafiditra ao anatin'ny vity zay makarakara tenany zao madio de hipetraka iveny eny am'lay am'izay izy eny amy tanàna izy mandritry ny afitoana de ho tazan'ny olona ho jeren'ny olona zany zao izy hoe io izy fa madio izy olom-baovao mitafy lamba madio
afaka ny volondohany ny korotany eny aminy voakarakarany fa mijanona fitona izy eny ivelany. De rehefa aveo zay vao andeha ny fanadiovana azy ara-panahy, famerenana azy indray, zay dikany hoe ao amin'ny tranon'ilay fionana, famerenana indray ilay fifandraisany amin'Andriamanitra. Fifandraisany amin'Andriamanitra izay hiteraka ny fifandraisany amin'ny olona. Eto moa de le tapany voalohany ihany no nomena mofinainantsika. Inona zany ry havako ny hevim-panahy? Raha mamaky tsara ny epistilo an'ny Hebreo sika de atakatra ny hevim-panahy ry havako malala. Zany hoe ny hijerentsika azy de zao ao am' Jesosy Kristy Tompo. Itsika ilay mpanota, itsika ilay bokan'ny fahotana, bokan'ny fahalotom-pitondratena, bokan'ny loton'izao tontolo zao, itsika ilay maloto. De izao ao am' Jesosy Kristy Tompo no hanadiovana atsika. Ary lay tapany voalohany de izao, Andriamanitra lay mpisorona zay manadio atsika, Jesosy lay mpisorona be, Jesosy lay mpisorona zay sady mitondra ny rany hosorona no manadio atsika. I le mpisorona lehibe rino epistilo Hebreo. Dika zany de zao isika mpanoto ity de nidiovin'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo, izay ny rany Jesosy nanadio atsika ary izy koa mbola nanadio atsika. Izy tenany sady nanolotra ny rany no nanadio atsika tamin'ny rany. Zay tsy vitatsika. Miandro fotsiny tsika takilay boka. Ny mena maimaim-pona zay tapany voalohany zay. Ny akandro jaky ny mena maimaim-pona atsika. Tonga zanak'Andriamanitra isika. Takilay zanak'Adala. Tafio eny amin'ny akandro madio indrindra. Ampidiro eny amin'ny peratra. Lay akandro jaky mazanak'Andriamanitra ny mena atsika. Lay fofona manitra sy fivelarana manambara ny bokin'ny Sedera ny mena atsika. Ny azo fijalian'i Kristy. Zay nge io Sedera io e, itsika zay maimbo, itsika zay maloto ny fahotana. De io fa no ny azo fijalian'i Kristy, tonga misandratra, tonga velona, tonga manana aimbo avao. Jereo tsara ary ny sopa zay nanadiovana atsika, tsy afa-tsy akory fa ny rano Kristy ihany, tsy afa-tsy akory fa ny teny famelan-keloka nataon'ny Kristy ho atsika, mifona ao atsika eo tanakavanan'Andriamanitra, dia manadio atsika. Zany hoe Jesosy Kristy Tompo no nanadio atsika ka mahatonga atsika olom-baovao. Fa zao nefa rehavako malala, rehefa voadio an' Jesosy raha ny ota atsika, voavelany elokao. Miangona ianao ny alahady, maheno ny teny manao hoe voavelany elokao, ary aza manota intsony. Zay ny tapany voalohany. Fa ny faharoa rehavako malala de zao, fahafahana am'izay. Ny ao ambadiky ny famelan-keloka, ny fanasana nataon'ny Kristy atsika de zao fandraisana andraikitra. Mila mandray andraikitra isika. Hoy ny boky Levitikos de nanadio ny akanjony lay boka, de nanasa ny akanjony izy, nanasa ny fitafiany izy, de izao nanadio ny tenany izy. Dika zany rehavako malala, de tompon'andraikitra raisitsika tanana ny fiainatsika. Tonga olom-baovao tsika afaka, tsy eo ambany vahony fahotana sy ny ota intsony, tsy andeha ny ota intsony, fa tonga olom-baovao, tonga tompon'andraikitra responsable eo anatrehan'Andriamanitra, ka mandray fanapahan-kevitra ny am'izay atsara ny fiainatsika am'izay. De mitokana mandiny tena. Zay le hoe miandry fotoana. Mandiny tena, ny diovin'Andriamanitra, manana fotoana fahatonina, fandilitena lalina, ary anana vina vaovao, zay ny dikany hoe apetraka fotoana eny ivelan'ny tanàna izy. Zany hoe fa nidiovin'ny Tompo tamin'ny rano isika, mibebaka ianao, nahazo famelan-keloka, de anana fikasana vaovao. Handiny teninao anana fikasana vaovao, ataoko ahoana hiditra ao anatin'ny fiarahamonina zao le boka, ataoko ahoana indray rezany zao le fiainako hoe inona zao miandry ahy e, inona indray nitondrako ny fiainako fa sitrana aty, inona indray nitondrako ny fiainako fa voavelany eloko, inona indray nitondrako ny fiainako fa olom-baovao aho. Zany ry havako ny tiany Levitikos teo an-tsaintsika. Ny olona voavela eloko de olona manana fikasana vaovao. Nandiga nataona vaovao ianao, tsy fantatro zay zavatra navelan'Andriamanitra ny lalovanao, fa fantatrao de zao navelan'Andriamanitra eloko ianao, mahatratra taona vaovao. Efa nidioviny tamin'ny rano ny zanany, ary io fa tonga ao anatin'ny fiainana vaovao de manana fikasana vaovao.
Ary ny fahatelo de zao rehafako malala io ianao fa ho tao amin'ny tompo ary ny voalohany fikasana zay tiany ny tompo o-tsainao de ny fahavitan'ny fihavanana aminy ny andininy fa tapaka mola andininy zany satria hatramin'ny andininy fa sivy fa folo ihany mofinainantsika anio fa raha mitohy teoriana dia lay fanatim-pihavanana lay fanatitra fanonerana lay fanatitra hoanina sy ny sisa rehetra de hita hoe mandeha makao amin'ny tranolay fiainana vaovao miaraka amin'Andriamanitra vita fihavanana amin'Andriamanitra vita fihavanana amin'ny olona de avako malalo ina ny afatra amin'ny bokin'ny Levitikosy telo voalohany navelan'Andriamanitra ny elokao satria mibebaka ianao satria matsiaro ianao fa zao manao hoe za Andriamanitra tsisy heviny ny fiainako raha vao tsy ao ianao za Andriamanitra matsiaro fa zao rehefa tsy ho Jesoa de tsisy ininona ny fiainako de zao tsy hiala aminao Andriamanitra mandrafo amiko aoka ho eo aminao avelan'Andriamanitra ny elokao satria nahateny zany ianao satria tiany ianao fa ny faharoa de zao mila mandray andraikitra ianao anaka mila mandray andraikitra ny fiainanao ianao mila manana vina vaovao mila manana nofo tsara amin'ny fiainana kristianina mila manana fikasana vaovao hoy ny tenin'ny Paoly amin'ny Korinthiana manao hoe raha misy olona ao amin'ny Kristy olom-baovao izy lasa ny zavatra taloha indro vaovao reo zavako malala sahia raha manao zava-baovao tsisy heviny ny fibebahana tsisy heviny ny fiainana miaraka amin'Andriamanitra isan'andro raha tsisy fikasana tsara isan'andro alao hery ary avako malalo ndao hijoro de manana fikasana vaovao efa very lay fiakanandoha very le olona le toetra ataontsika hoe le toetra ndevo tany amin'ny bokin'ny Levitikosy andin'ny fahafito iny hoe miankin-dava ilikiliky ny olona tsy raha efa tsy zany tsony ianao zao zanak'Andriamanitra mpanompon'Andriamanitra sahia ary mieritreritra zavatra lehibe aza mieritreritra zavatra mikely aza mieritreritra esory eo an-tsaina ny toe-tsaina resy ny toe-tsaina kivy ny toe-tsaina efa tsy zany tsony ny satanao tsy satan'ny boky ianao na satan'ny olona resy fefa sata vaovao zay ny dika le hoe mitafy akandrojaky satan'ny olona mpandresy satany zanak'Andriamanitra satany zanak'andrina ao amin'Andriamanitra iteneny zay le hoe zanak'adala tonga olo-baovao ary ny fahatelo de zao ho averin'Andriamanitra ho vita fihavanana aminy sy ampiarabelona aminy ianao da ho azy ratsy izy voavelany elokao zanak'Andriamanitra ianao de sahia manao zava-baovao de zao ho ampihavanan'Andriamanitra aminao mipiarabelona aminao ho ampihavanan'Andriamanitra aminao izy tenany tonga olom-baovao ianao tsy olom-baovao hoan'ny tenanao ihany fa olom-baovao hoan'ny hafa koa ataon'Andriamanitra ho vita fihavanana amin'ny namanao ianao de ho gaga ianao fa hisokatra ho azy amin'ny namanao hisokatra ho azy aminao ny namanao tsy hoe satria tsara ianao fa satria nidiovin'Andriamanitra ary volom-baovao zay Andriamanitra ihany nampihavana ny tenany aminao ina ny bika zany afaka malala fahasoavana vaovao ny taona de sahiara mahatsiaro fifaliana mamakivaky ity taona ity fa voavela eloka havanao tsy manam-pahavalo itsony ianao tsy hanivelan'ny fiarahamonina ile tenenin'ny Paoly raha mbola azonao atao de atao zay havananao amin'ny olona rehetra ianao nge zanak'Andriamanitra ianao nge tian'Andriamanitra ianao nge fandiovan'Andriamanitra no zany dia havanao ny mpiarabelona aminao ny olona mety manangana fahavalo anao azy zany fa ianao tsy manangana fahavalo olona ny olona mety makahala anao fa ianao tsy akahala olona ny olona mety manenjika anao fa ianao tsy hanenjika olona satria manana an'Andriamanitra mpiaro anao manana an'Andriamanitra mpanadio anao manan'Andriamanitra efa niteny manao hoe zanako ianao de zao zany miato anao no zany tsy manam-potoana akahalana olona ianao tsy manam-potoana tsy itiavan'olona ianao tsy manam-potoana malina faty ianao fa manam-potoana kosa anaovana soa manam-potoana itiavana ny hafa manam-potoana ny mponan'Andriamanitra satria olom-baovao ivavaksika tompo misaotranao zahay fa tsy ny taona ihany ny vaovao fa tsisy heviny ny taona vaovao raha tsy vaovao koa zahay tsy ny taona no diovinao fa izay no diovinao tompo tamin'ny alalan'i Jesosy zanakao misaotra tompo fa ataominao ahatsiaro fiainam-baovao zahay am'izao taona vaovao nomenao anay zao zanakao Andriamanitra zahay
noho ny asa mahagaga nataony tamin'ny lalan'i Jesosy zanakao de afa manomboka fiainana vaovao zay tsy niainana teo aloha aza, afaka manomboka fiainana vaovao, nofo vaovao, fikasana vaovao zay iarahanay aminao, iarahanay amin'ny namanay, iarahanay amin'ny mpiarabelona aminay. Aza vela ho tazon'ny lasanay zahay, ho giazan'ny loton'ny lasanay zahay, fa ataovy mahatsiaro fa efa lasa ny zavatra taloha noho ny amin'ny Jesosy zanakao efa vaovao reo. De omeo herim-panahy zay tompo ho sahy hiasa ao anao, handray andraikitra hitondra ny fiainanay ao aminao Andriamanitra ka hanana fikasana tsara. Da io ny asanay Jesosy, da io ny tokantranonay Jesosy, da io ny fameloman-tenanay, da io ny fanomponay ianao indrindrindrindra. Ara-pomany mandrakariva zay diovy izahay fa fandalovana ny fiainana araky ny afatrao de omany zay hibanjana mandrakariva ny fiainanao aminao Andriamanitra. Jereo ny tanindrazanay fangio, meo herim-panahy ny malagasy iova, meo fahendrenany mpitondra ary ny tompona andraikitra isa tokony ny mpanabe, jereo reo mpitsabo miatrika izao varanaretina izao, arovo ny fahasalamana izy reo, tehirizo ny asa taony izy reo, jereo ny mpampianatra zay manabe ny mpianatra am'izao vanim-potoana sarotra izao, manabe azy reny ianao Jesosy, amin'ny anaranao Kristy mpamonjy. Amen.